Faly miarabantsika rehetra indray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity hariva ity ary manasa antsika hanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Efa afaka manomboka miasa mandinika ireo antonta-taratasy avy amin'ny haute cour de justice ny anteny meram-pirenena araka ny fanehoan-kevitra nataon'ny député Idéal San ao anatin'izao fivoriana ara-potoana ny anteny meram-pirenena izao tokony hanomboana izany fa nadiadiana vola ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Misa 13 ireo antonta-taratasy mikasika fanenjehana olo-mpanjakana ambony tonga eo anivon'ny anteny meram-pirenena. Everiny solombavam-bahoaka Idéal San filohan'ny voameritra ny lalàna eo anivon'ny anteny meram-pirenena fa afaka miasa manomboka amin'izao fivoriana ara-potoana faharoa ny parlementa izao izay ahitra 80 andro ny komisiona manokana mandinika ny antonta-taratasy avy amin'ny fitsarana avy na ny ACJ. Komisiona manokana efa tafapetraka efa voafidy hatramin'ny birao ny filoha ny mpampakateny dia izaho mieritreritra fa mety tokony efa afaka handinika raha amin'izay tsy vato misakana tsony zany ny tsy fahampiana rafitra araka izay voalazan'ny lalàna ety amin'ny anteny meram-pirenena no handinihana antonta-taratasy amin'izay ka amin'izao tsika miteny izao dia efa tafapetraka daholo ny rafitra rehetra izay afaka mandinika raharaha izay fatatsika fa efa nisy raharaha 13 angamba izay sa 14 nalefa ny avy any amin'ny fitsarana avo hakaty amin'ny anteny meram-pirenena hodiniana ny tsy antony tsy afaka nandiniana azy dia mbola tsy tafatsangana ireo rafitra ireo ary amintsika miteny izao dia efa tafatsangana izay ka mino sy mananteny izahay fa afaka hiasa handinika ireo raharaha ireo amin'izay. Ankoatr'izay, anisan'ny varimangatsika andrasana ny fankatoavana azy eo anivon'ny parlementa ny tolo-dalàna laharana aotra ray tsipika 24 bara PL manitsy mameno ny andiny ao anatin'ny lalàna laharana 12 tsipika aotra 120 mikasika ny fitsarana miady amin'ny kolikoly na pôle anti-corruption izay natolotry ny député Idéal San voafidy tao amin'ny distrika Nampaniandrefana. Io tolo-dalàna io izay efa nahazo fankatoavana teo anivon'ny anteny meram-pirenena ary heverina hoy ny député Idéal San fa ho tafiditra ao amin'ny fandaharam-potoana ny anteny meran-doholona ao anatin'izao fivoriana ara-potoana faharoa ny parlementa izao. Efa be dia be moa ny ady-hevitra mikasika an'iny fa hijerena indrindrandrindra amin'ny fiarovana ny olona mety ho azon-draharaha manoloana ny fitsarana satria ny zava-misy raha fitinina dia be loatra ary mampatahotra ny fahefana ananan'ny PAC amin'ny resaka ady amin'ny kolikoly dia izay zavatra izay zany nandiniana amin'ilay hoe misy fanagejana fananana mbola tsisy didy manasa azy didy raikitra manasa azy dia efa misy fanagejana fananana mety ho amidy ilay fananana mety atao amin'izay anaovana azy ilay fananana nefa tiarina mety tsy misazy akory ilay olona ny ahina zany amin'ny resaka politika so dia io ny atao hanenjehana ny olona tsy mitovy hevitra amin'ny tena. Araka izany dia nanamafy ny député Idéal San fa natao anamafisana ny ady amin'ny kolikoly ny tolo-dalàna laharana aotra ray tsipika 24 bara PL fa tsy natao andemena ny PAC akory. Miantso ny tokony hijerena ary hanohizana ny tetikasa fanamboarana tobo famokarana jiro ao amin'ny commune Kianjandraikefona any député anambositra ny professeur Rasoa Zananera Monique. Nambarin'ity député ity fa efa nanomboka ny taona 13 no nanomboka ny fanamboarany. 700 ny asa no efa vita saingon'ny Picasso amin'izao fotoana izao. Fanazavana. Amin'izao saison izao dia misy eo amin'ny commune rurale Kianjandraikefona zany ao amin'ny district Anambositra ihany zay misy centrale hydraulique goavana be izay tokony efa hoe nandeha fa vita ny contrat sy nanomboka fanamboarana efa tamin'ny 2013 kanefa dia nijanona indray zany izy mandrakizao 7 taona zay ary ny tantsaha miandry an'io ny olona rehetra miandry an'io satria maro ny zavatra tokony hoe andeha rehefa misy an'izay herinaratra izay fantatsika izay satria izay tena hoe fampantsoana ny fotony tsy vita an'izay hoe herinaratra izay fa io koa zany dia misy barrage zany ao ka nisy barrage efa nandeha zany talohany hoe anamboarana an'io kanefa dia nitenenina zany le tantsaha tia ambany hoe azo janonina kely aloha ny famokarana zareo hamitana ny barrage io
kanefa mandrak'izao zany a dia tsy ny satria tsy nitohitsony ray le asa dia zay zany dia efa misy hoe perte hoan'ny commune ho an'ny tatsa ho an'ny firenena mihitsy satria zahay mihitsy nahita tany zahay nijery fa misy matériel goavana be fa tena hoe lafo vidy zany a momba an'io ao zany a dia mipetrapotsiny ao zany ka izay zany no hanaovana Antsoavo satria hitany vahoaka koa zay na no an'reto tatsam-pamboly reto a zay miandrandra ny fahavitany barage io zany a. Maro ny teboka maharary ireo mponina any amin'ny faritra atsimo sy ny manodidina, Androy, Anosy, Antsimo Andrefana, misedra olana ny mponina amin'ny lafiny maro, araka ny tatitra izay nataon'ny député any Betroka. Tadibavao, Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Tsy ny ao amin'ny faritra Androy ihany fa mamely distrika hafa ao anatin'ny faritra Anosy sy Atsimo Andrefana ny tsy fahampitsakafo ka isan'ny tatitra nataon'ny député Randrenasolo Nicolas fa akoatra ny tazimoka izay mamely ny commune sasany ao anatin'ny distrika ny Betroka dia isan'ny mamely ao atoerana ihany koa ny tsy fahampitsakafo. Ny olo aminay zany sy mahavoavity fanafody mihitsy zany noho nino noho nitosiky ny resaka fahamehana ty zany resaka ty Covid-19 ty dia hitanao fa manasarotra le olona zany tadia karama tadia dia sisy vola zao koa mangony fosiny moa zany mahitany ihany zao tsika mambilaza fa hoe ambovomeany misy kere fa Betroka koa misy kere fa io moa zany tsy tanora amin'ny faritra tapiny andriry zany azinareo dia be da be ny olona sy manakohany amin'izany andriry zany any amintsika Betroka mety fa misy maty fa sy fanta sy déclaré ty aminay aty fa za mitenanareo fa député Betroka za mitenanareo zany fa hoe Betroka zany dia anisan'ny toerana zany hoe anjakany kere fa mahasambihafa anazy fosiny a Betroka misy rano afaka mamorona zavatra andrahoina le olona hoe ravibakety na rabalazo na mitadia zavatra tokony hosorona agnatin'ny rano zay zany mahasambihafa anazy amin'ny Ambohimbendroy sy aty amin'ny district Betroka ty zany. Anisany ahitana tranga tsy fampitsakafo ihany koa ny commune ao anatin'ny distrika Anapany Andrefana raha nambaran'ny député Idéalson. Betsaka amin'ireo mponina any amin'ny commune Ambanivohitra Ampany no tratran'ny kere sy ny tsy fisian-drano ary manaitra ny tompon'andraiky mpanjakana ity solombavam-bahoaka ity manoloana ny zavamisy ao aminatin'ny distrika Iadidiny. Ny zavamisy zany a ataoko hoe tsy ampy ihany ny vaovao marim-pototra tena ampelantanan'ny fanjakana satria raha resaka kere ny resana dia ohatrany hoe mipetraka fotsiny amin'ny faritra Ambovombe, Androy, Amboasary, amin'ny tapany atsimo zay ny tena hoe resana fa ny tapany atsimo ray manontolo ohatrany hoe zao antao amin'ny distrika Nampany dia tena efa misy témoignage be dia be aminay tonga aminay fitaraina ankizy maty ny anoanana ary ny olona mihinana ny tsy fihinana raketa ravin-draketa no hanina raketa mena no hanina sosa no hanina zavatra lavenona afangaro amin'ny voamadilo zany no hanina ny rano tsisy dia tena hoe efa mihinana tsy fihinana amin'ny tena ara-bakteny ny vahoaka any amin'ny tapany atsimo anatin'izay koa ny distrika any Ampany mahamenatra zany tsy reharehana zany fa iatsona ny mpitondra fanjakana tsy amin'ireny tapitanàna zay efa misy vangina reny ametrahana nyreny rafitra hanampy amin'ny fanajaria-tsakafo reny no tena mianjady ilay hanoanana ilay kere fa tena any ambanivohitra. Nambarany ity solombavam-bahoaka Nampany Andrefana ity fa tokony atao lara-pahamehana ary hamafisina ny famonjena ny mponina hianjadian'ny kere sy ny tsy fampindrano any Atsimo Nosy. Azo tobi-pahasalamana ny Fokotany Ambody Apalibe commune Ambanivohitra Andaingo distrika Moramanga ny 17 oktobra teo no nanomboka ny asa fanamboarana ary avy hatrany ny andinijinina miaraka amin'ny Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Tobi-pahasalamana manana efitra 7 ary mirefy 12 metatra ny lavany ary 10 metatra ny sakany no aorina ao amin'ny Fokotany Ambody Apalibe commune Ambanivohitra Andaingo distrika ny Moramanga. Ny alatsinainy 17 ny volana oktobra lasa teo no nametrahana ny vady fototra ho mariky ny fanombohan'ny asa fanondrenana.
Nisy olom-bavambahoaka sady filohan'ny voamera fahasalamana eo anivon'ny anteny mera-pirenena dokotera Rajobelina Lova Erzo no angadina nanana sy vinahitana ny famatsim-bola fanamboarana ny fodo-drafitrasa izay mitentina 80 tapitrisa ariary. Fametrahana vato fehizoro première pose napiera zany ana toerana fitsaboana zay fiarahana mimbonantoka amin'ny atao hoe ONG Picardie zay ataontsika hoe tsara sitrapo. Natao zany zao mba natanterana an'ilay hoe fahasalamana manantona vahoaka zay anisany ihany koa zany zay velorano napetraka Andriamatoa filoham-pirenena amin'ny lafiny fahasalamana. Efitrano miisa hatrany amin'ny 7 anaraka ny fenitra ny zavatra ajoreto. Ny fokon'olona zay tarihan'Andriamatoa ben'ny tanàna sy ny président Fokotany dia efa nametraka ny fahavonana zareo zany ifanampy eo anatin'izany. Isaorana manokana eto ny mpiara-mambonantoka ny ONG Picardie ny amin'ny fanomezana ny lela vola tsy tokony tsy foroana anatanterahana an'izany foto-drafitrasa izany. Ny tena isitraka an'izany dia ny fokon'olona ato anatin'ity Fokotany Nambody Apalibe ity sy ny manodidina ary indrindra moa zany ny reny sy ny zaza satria dia ho maro zany ny tolotra ho azo rehefa vita ity foto-drafitrasa ity. Ny mikasika ny fitaovana sy ny olona moa zany dia anjaranay aty amin'ny ministère de santé no mandray ny anjara biriky mikasika an'izay satria dia araka ny politika mpanjakana dia fahasalamana manantona vahoaka no ao anatin'izay velorano zay ka anjaran'ny aty amin'ny ministère no mandray ny fepetra rehetra mba ahafahan'ity toeram-pitsaboana ity mihodina rehefa vita izany. Sahirana rehefa hitsabo tena ny mponina eto amin'ny Fokotany Ambody Apalibe komina ambanivohitra Andaingo no izy ireo tsy maintsy mandeha lavitra vao mahita tobim-pahasalamana ary mahavelom-bolo azy ireo ny fisian'ny fodo-drafitrasa izay ahorana. Faly izay voakana Ambody Apalibe satria afaka lalan-drasy izy efa vary zany tena tsoroko fa tena mijaly n'olona na ny teraka na marara misy maty an-dalana misy teraka an-dalana kanefa amin'izao zay dia faly tena izay voaka satria mba fa akaiky nangatana angamba dia mba vita moramora moa ity fa tena faly zay tena faly ary misaotra indrindra teo fitonam-panjakana maefa isaorana indrindra koa Andriamatoa député satria izy ny avy natao angadina anana sy vinahitana na tanterahana zay zavatra zao ka dia isaorana be dia be indreo mpiara-manampy. Raha ny fantatra dia ao anatin'ny 3 volana no hanaovana ny asa rehetra fananganana ny tobim-pahasalamana vaovao ao Ambody Apalibe komina ambanivohitra Andaingo. Na dia tsy ao anatin'ny fahamiana ara-pahasalamana intsony aza isika dia mbola mitohatra ny ady amin'ny valana aretina Covid-19 araka ny fanambarana nataony avy eo amin'ny préfecture de police n'Antananarivo. Noho izany indrindra dia nisy ny fepetra niraisin'izy ireo Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Namafisin'ny préfet de police n'Antananarivo fa mitohy ny ady amin'ny fiparitahan'ny valana aretina Covid-19 na dia niala tamin'ny amiana ara-pahasalamana aza ny firenena. Ny eo anivon'ny préfet de police dia namoaka didim-pitondrana manokana mifanandrify amin'ny famehezana ny valana aretina. Ny préfet de police dia miantso ny mponina Antananarivo mba hanaja ny fepetra ara-pahasalamana. Marina fa nisy ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena hoe miala amin'ny amiana ara-pahasalamana isika. Nefa tokony ho fantatritsika tsirairay avy fa le virus mbola eo mbola mivezivezy eo ihany izy fa tsy ohatrany teo aloha fotsiny ny fivezivezeny ka izay indrindra no natonga ny président teny hoe anjaran'ny chef district sy RO isaky ny faritra no mandray ny fepetra arakaraka izay zava-misy any amin'ny toerana. Raha mikasika ny Antananarivo manokana ataontsika hoe spécificité ny Antananarivo dia le densité ny habitant zany par kilomètre carré tena be da be mihitsy satria en général zany raha Analamanga zany amin'ny 341 habitants isaky ny kilomètre tora-drony. Ny raha misy ny faritra sasany efa mahatratra 500 ka izay no mahatonga an'ilay hoe tsy maintsy mbola tazomina foana ny geste barrière rehetrarehetra indrindra ny fitondrana ny masque zany aro-tava sy orona. Zay zany ny eto Antananarivo mbola mitoetra zany le fanasaziana le travaux d'intérêt général zany mbola mipetraka foana sy ny geste barrière rehetrarehetra. Iny koa moa fa voalaza hoe
ny fanangonan'olona mihoatra ny rojato zany mbola tsy azo atao zay zany ny eto Antananarivo no marian'ny préfet de police fa mbola tsy azo atao ny manatanteraka famadiana saingy afaka atao kosa ny manao famondran-drazana ary misy ny fepetra tsy maintsy ajaina amin'ny fanatanterahana izany reny zany rehefa mindrana razana re tena voamarina fa tsy misy fandraisana amin'ny valarana retina le izy ka tsy mitarika olona bedabe mihoatra ny rojato dia mety azo atao fa le tena famandihana le hoe mamokatra razana ao am-pasana dia avao mampiditra indray ny mitarika olona bedabe izy zany tena mbola tsy azo atao mihitsy raha ny fanazavana dia tsy maintsy mahazo alalana avy amin'ny tompona andraikitry ny distrika ny famondran-drazana izay tanterahana eto Antananarivo fampandrosoana ny industrie ary fampiroboroboana ny vokatra vita malagasy io no isan'ny tanjon'ny ministèran'ny industrie ny varotra sy ny asa tanana miaraka amin'ny syndicat-ny industrie eto Madagasikara na ny SIM no amafisin'izy ireo tamin'ny alalan'ny fifanaovan-tsony ho fifanarahanm-piaramiasa izany no maly teo amin'ny biraon'ny industrie teny Anosy Jemima Daniel sy Mamra Soanaivo industrie iray isaky ny distrika ao anatin'ny fanatanterahana izany tanjona izany ny ao anivon'ny ministeran'ny industrie ny varotra ary ny asa tanana izany indrindra no antony hanamafisan'ny fiaramiasa miaraka amin'ny syndicat-ny industrie eto Madagasikara na ny SIM entina mimpiroboroboana io sehatra io eto amintsika raha ny fanazavana ny entin'ny ministry ny industrie ny varotra ary ny asa tanana anankitelo ny sehatra irana miasa zany eto amin'ny ministera sy ny SIM ao anatin'izao fifanarahana zao voalohany indrindra aloha ny eto ministera zany dia nametraka ny priorité amin'le one district one factory na industrie iray isaky ny districta no averintsika mety hoe roa na telo fa ny tanjona zany hoe isy fampananana asa sy fanodinana ifotony any amin'ny vokatra any amin'ny districta tsirairay aby dia ao anatin'izay ny raha miasa amin'ny SIM zany dia ny ijerevanay miaraka hoe inona dolidoly ny priorité industrielle sy ny taina industrie tokony apetraka any amin'ny toerana anankiray satria tsy azontsika adinoina fa ny vokatra rehefa ahodina dia tsy maintsy atao mitovy amin'izay ihany koa ny habean'ny unité de transformation apetraka any amin'ireny toerana reny dia ao anatin'izay tiako ihany koa manamarika fa ny ministère-ny agriculture élevage et pêche dia miara-miasa akaiky koa amin'ny ministère aty anatin'ny interministériel indray zay satria raha tsisy tokoa ny vokatra ahodina tsisy ny industrie azontsika apetraka ihany koa zany amin'izay districta zay ka tsara koa manamarika an'izay hoe aty amin'le fametrahana ny vokatra ahodina zany tsika dia efa mirindra ihany koa fiarah-miasa eo amin'izay ministère anankiroa zay ao anatin'ny fampiroboroboana ny industrie izany ihany koa ny amporisihana ny malagasy anjifa ny vokatra vita malagasy satria dia tombotsoa maro no azo amin'ny fanjifana ny vokatra malagasy ny zavatra misy ny mpanjifa malagasy fahitanay azy sanambola tsy mahafantatra ny zavatra vokarina eto Madagasikara zay nahatonga anay niaraka ministera zao na efa manomboka izy io raha jetinareo any amin'ny trano famarotana entana reny misy campagne atao amin'le malagasy antsika zany hoe entana vokariny industrie malagasy raha miresaka vidiny indray dia okakoa mba hazava tsara hoe ny zavatra tsara nge somary misy vidiny ihany marina fa mora matetika ny avy ny ivelany fa miaratsiny manao zafady misy tsara ihany fa matetika kokoa fitapitakory ary manjifa vita malagasy ange tsy vitany hoe mahazo zavatra tsara ihany fa mba manome asa koa ny représentant-drazana ka zavatra lehibe zay ary devoirny citoyen malagasy mihitsy ny manjifa vita malagasy satria tombotsoan'ny vahoaka malagasy le izy ampiroborobo ny vokatra malagasy ny antsika araka izany ty fanaovatso ny mpiara-miasa teo amin'ny mikasy ny SIM ity isy ny hetsika izay ho tontosaina amin'ny amin'ireo toeram-pivarotana sy mpivarotra enta-madinika amin'ny fanentanana ny fanjifana ny vokatra vita malagasy ny fampianana ny fahantrana no tanjon'ny vondrona Europeana amin'ny alalan'ireo famaditsim-bola samihafa nisy ny fidinana ifotony teny Ambohidratrimo sy teny Asambaina Manjakandriana omaly nijerevana ny tombotsoan'ny tetikasa asa agro-civiculture autour d'Antananarivo Claudia Rasoulson sy Mamra Soanaivo
Ny faritra Itasy sy ny faritra Analamanga no nisitraka ny tetikasa azana agrosilviculture autour d'Antananarivo izay novatsian'ny vondrona européenne tao anatin'ny 10e Fed. Seapiarina Mage no novatsian'ny tetikasa vola. Tanjona dia hoe ialan'ny olona mifantrana mba ahafahany mampitombo ny vola miditra aminy ao anatin'izay seapiarina izay ho ataony. Averiko any andian'ny fahafolo dia ny Union européenne no tompon'antoka amin'ny fampiasana ny vola sy ny fikarakarana tetikasa rehetrarehetra satria tsika mbola tao anatin'ny sous sanction tamin'ny 2009 2010 reny. Dia izay nahatonga an'izy ny zareo nitantana an'ilay vola. Fa ny ministère teknika dia teo ihany niara-miasa taminy satria tsy maintsy miara-miasa aminy satria ny ministère teknika no tompon'antoka amin'ny fanaraha-maso izay asa natao tamin'izany fotoana izany. Ny fanampiana amin'ny ankapobeny dia ny fanamafisana ny fahaiza-manao, eo ihany koa ny fampitaovana ho an'ny tantsaha sy ny vondrona tantsaha toy ny hita teny Ambohidratrimo eo amin'ny sehatry ny fiompiana akofakana nofo sy ny fambolena voatabia, tsaramaso, laisoa, haricot vert sy ny hafa ihany koa. Tetikasa mampiarosoa misy eo amin'ny 900 eo izay no mpikambana ao amin'ilay izy manao resaka agriculture maraîchère dia soliteny aminy moa izay anankitelo reto fa dia izay zany mamboly voatabia, mamboly haricot vert, mamboly tsaramaso, laisoa. Afaka mamboly foana zany, mahazo tombony foana zany, mitombo foana. Dia mitatra le fambolena. Ohatra zao voatabia dia mampitatra haricot vert dia mampitatra laisoa. Tany Manjakandriana kosa indray dia anisan'ireo nisitraka ny tetikasa ampiny Ira-Pierre izay misehatra eo amin'ny fiompiana zana-trondro. Ny famokarana zany taloha izay lazaiko izay hoe mbola niaina tamina toerana mbola somary kelikely izay tamin'izany fotoana izany. Fa amin'izao fotoana izao zany rehefa nandalo ny tetikasa ampina dia nitatra zany ilay fahaiza-manao dia nitatra ihany koa ilay toerana mpiompiana dia ny tsara koa zany ilay azo heverina hoe teknika na fahaiza-manao famokarana zana-trondro na ilay fanatahezana trondro. Nanatsara ny fidiram-bola sy ny farim-piainana ny tetikasa. Amin'izao dia efa misy ny fandaharana asa vaovao izay atao hoe Afafi Centre anoho ny fandaharana asa aza izay heverina fa hanomboka ny volana Novambra 24 izao ny tetikasa rehetra. Efa hita tokoa moa zany fa nanatsara ny farim-piainany ireo mpiompy zany dia izay tokoa moa ny tanjona amin'ity Afafi Centre ity dia ny fanatsarana ny lafim-piainany farim-piainan'ireo tantsaha sy ireo mpamboly, ireo mpiompy mba ahafahan'izy ireo hiaina tsara, mba tonga azy ireo ho ampy sakafo indrindra moa ireo vehivavy sy ireo ankizy latsaky ny 5 taona, ireo zaza zany. Dia izany rehetra zany ao anatin'ny fikajiana ny tontolo iainana. Seapiarina dimy no voakasiky ny Afafi Centre izay mitetina 20 tapitrisa euro. Anisan'izany ny fiompiana trondro, akoho gasy, eo ihany koa ny fambolena legioma, ny famokarana arina fandrehatra sy ny famokarana ronono ary ny resaka fananan-tany. Ny faritra Analamanga sy Itasy hatrany no isitraka izany. Ny UCS na ny unité de suivi et de coordination no mandrindra ny asa amin'ny ankapobeny izay miara-miasa amin'ny BACE sy ireo ministera voakasiky izany. Panao gazety mpikambana ao amin'ny club des journalistes doyens de Madagascar ampolony no notolorana marbona ipirenena afakomaly. Teny amin'ny ministère ny kolotsaina sy ny serasera ampefilo no nanatotosaina ny lanonana mifandraika amin'izany. Ny andindininy avy hatrany. Tsy efa maty vora malala intsony fa dia mpanao gazety navita be teo amin'ny tontolo nisy azy avy misa 40 ary mpikambana ao amin'ny club des journalistes doyens de Madagascar no nitolorany fanjakana marbona ipirenena afakomaly teny amin'ny ministère ny kolotsaina sy ny serasera anosy. Nisy ny nahazo ny grand officier, commandeur et chevalier ka ny grande chancelière sy ramatoa ministre Pia no nanolotra izany. Ankoatr'izay dia mbola nomendra matola Latina Tongarivo, ministre ny serasera sy ny kolotsaina, zavatra fa ihany koa ny club des journalistes doyens de Madagascar na ny CJDM. Neniko tamintsika teny Tsimbazaza omeko birao amin'ny ORTM dia efa ao ilay birao. 20 mety mbola tsy mitenenanareo angamba fa efa azo ampiasaina soa matsara dia efa ao ilay birao. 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 Dia efa
efa nitenena ho ny mpiara-miasa fa mety mbola tsy tafita angama fa efa azo ampiasaina soamantsara. Isan'ireo nazo marbonahitra ny mpanao gazety Zokiolona Ramarokoto natao commandeur. Zaho moa zany mitantana farany radio pirenena io tamin'ny repoblika faharoa nandritra ny asako tao amin'ny radio pirenena io itelo nataon'ny mpanohitra miaritra ny gaz lacrymogène tao. Izany ao anatin'ny asa zany tsy maninona zany contrainte ny asa. Raha ampirahina amin'ny ankehitriny kosa tamin'ny andronay mbola atao anatin'ny censure be mihitsy tamin'ny andron'ny repoblika voalohany sy faharoa fa le journaliste fonctionnaire rehetra tamin'izany dia nahay tsara manao ny autocensure, inona ny tokony lazaiko, inona tsy tokony lazaiko. Rehefa hitanao fa tsy mifanohitra amin'ny conscience-nao le zavatra soratanao dia atao le izy. Fa raha ohatra kosa tsy mifanohitra dia eo anao manao hoe ataoko ty sa tsy ataoko. Nandritry ny fotoana ihany koa dia nomendra matoa minisitra ny boky mirakitra ny lalàna efa 24 para ohatraohatra enina tamin'ny voalohany volana septambra 24 momba ny serasera amin'ny haino vakijery ireo mpanao gazety nahazo marbonahitra ireo. Tonga eo amin'ny fotoana hitaterahana aminao ny trangam-piarahamonina samihafa indray ary isika ary avatrany ny vaovao tapatapany. Misaony indray ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety Nodimandro Omaly Razafitrim Léon fantatra amin'ny solona anarana hoe Léon Raza natalehan'ny famoahana teo anivon'ny vondrona Ultima Media misy ny gazety Taratra, Les Nouvelles, Bôjy ary Alliance 92 mpanao gazety mpanao famakafakana ihany koa nandalina manokana ny asa fanaovan-gazety amin'ny onjapeo sy antsoratra Razafitrim Léon efa talehany famoahana ny gazety Le Courrier de Madagascar ihany koa Le Journal de Madagascar ary ny Madagascar Matin ny sahana ny fanifana ireo tanora mpanao gazety ihany koa ka nadraisany anjara farany tamin'izany fampitanaitra kefizany ilay fampiofanana mon passeport vers le journalisme notontosaina ny volana octobre 2024. Nahitao miboaka indray ny barrage polisy teny tombontsoa Antsirabe satria lehilahy iray no tratra ny tondra-basy tsy misy taratasy nozavain'ny polisy ilay taxi brosy Antsirabe Antananarivo ka sarona tao anatin'ny entan'ity tovolahy ity ny basy pistolet vita gasy misy roa moara sy ody gasy marina fa avy any Ambovombe andro ilay lehilahy ary saika hiazo any mampikonjy natolotra ny fitsarana omaly izy ka nampidirina aponja vonjomaika. Antovolahy iray nanao fanamiana mpitandro filaminana nitondra moto tsy nanao aroloha fa ireny sarotavana kagoly ireny anosakana ny polisy tetsy Ankazomanga. Diso tetika ity lehilahy ity raha mihevitra fa tsy sanana kanazy ny polisy noho ny fanaovany akanjo fanamiana toy ireny akanjo dia ny fanohitra tamin'ny izay no ny tranga nojerena ny momba azy dia niaiky ity farany fa tsy mpitandro filaminana fa agent de sécurité ao amina orinasa iray eto Vohitra efa misokatra ny fanadihadiana. Lehilahy iray no nisandoka ao mpanala fandiniana bakalorea ary saika hiatrika ny adina matematika teo amin'ny toerany tena mpiadina voasoratra anarana omaly tao farafangana ny akinely no ty farany rehefa tratra saika n'olo vehivavy iray izay fantatra fa vadiny ihany ity lehilahy ity ary mpampianatra maître Fram izy nisy tranga mitovy amin'izay ihany koa tao mananaravaratra saingy nandritry ny taranja filozofia indray olona mitovitovy aminy no saika nosoloiny ity lehilahy ity ankoatr'izay dia tao amin'ny faritra farafangana ihany koa natratrarana mpiadina roa ny fanomevaka roka ka tratra ny mpiampina ary voaterina janona tsy nanio ny ilazahadana matematika intsony. Atany Maintrano nitsoka tao amin'ny fitsarana ilay voapanga voanandrifa ampidirina ponja mandritry ny enitaona sazy miatra ny fanenjehan'ilay lehilahy nipokatra amin'ny basy saingy tsy voa izy tsy lasa lavitra nefa ity lehilahy ity fa voasambotra ary rehefa nalefa ny amponja manefa ny saziny amin'izao fotoana izao raha roa moa no nanenjehana azy dia fisolokiana sy fisandohana au lieutenant miaramila. Ny trangana lozam-pifamoivoizana ny talatalasa teo tany Betoloha Ambandrika any amin'ny distrikana Ambatondrazaka. Zazakely iray no matsitra drano voadonan'ny moto ary avatrany ny andinindiny miaraka amin'ny Danio Janusia.
Zazalahy kelitelo taona ny ravavy nianatra no maty tsitradrano voafoaka ny moto teo amin'ny lalana Betoloha Ambandrika ny tolakandro ny talata lasa teo. Vokany nivoaka ny betrondohany ity zaza ary saika niara-ny fitsaram-bahoaka ny mpamily. Za nipetraka teo amin'io trano te io dia avy avy le moto mandeha tsy dia mandeha mafy avy le moto avy avy dia le bebe le zaza mivimbina ananjy avy miaraka tam'le zokiny tsy haiko na zokiny le zaza iny dia nandalo zareo dia nipita le raiky avy vidy glasy tam'le bainina te iny dia le zaza fa tsy nitatana intsony fa vety le zaza dia mitana kitapo ohatr'izao dia osiko taminanjy dia le avy nianatra dia eny oziny dia nipita izy dia le moto fa takaiky teo dia osiko tomona i zaza io dia tsy niteny tsy haiko na inona zavatra navarina ananjy tonga dia mipita le zaza dia fa le zaza fa voadosy dia nendrombaka anazy izakazaka dia efa tsy voarombaka intsony fa za fa tafapetraka te dia fa taitra tamin'ina dia tonga dia lasa nandeha nazakazaka ny antsinanana dia tsy haiko intsony izay fiafaranjare teo. Manoloana izany nefa dia manao antsoavy ny lehibe ny fokotany Betoloha satria dia efa vita tsara ny lalana Betoloha Ambatondrazaka ka maro ireo fitaovam-pitaterana no mandeha mafy. Moto nandona zazakely avy nianatra teo zaza teo amin'ny 3 taona teo. Ny zava-nisy zany dia niratra nahazo an'le zaza rehefa nojerenay tompona ndraiky tateto amin'ny fokotany dia ny lohany voadona ary nivoaka ny betrondohany. Zany hoe teto ihany le zaza zany dia fa tsy tanatsony ny ainany fa fomba mono mitondra an'le zaza any amin'ny hôpitaly. Dia fokotany ana mba mangataka ka sera de vitesy reny ho atao amin'ity lalana ty fa raha ho apetraka amin'izao rety tompoka dia ho faty olona isanandro ny zava-misy. Ianareo voaka koa zany mba entaniny ihany koa rehefa amoaka omby re mba hoaka mba tsy ho zazakely no amoaka n'ireny omby reny. Rehefa hiditra ny omby dia zazakely koa fa mba ianareo olon-dehibe ny akan'le omby. Matety piseho indray raha niloza mpifamoivoizana tamin'ity lalam-pirenena fa 420 ity ary tao anatin'ny iray volana teo izay dia olona 5 no maty niloza mpifamoivoizana. Raha toka tao amin'ny hainao manjery ny tena nahafantarana ny Lova René no izy nafanafo tamin'ny fanentanana tamin'ny ady tamin'ny Covid-19 dia resaka olana ady tany kosa indray no andrenesam-baovao mba azy amin'izao fotoana izao. Iarahan-tsindro azy lena amin'izany raharaha izany ny fianakaviany fanampanazavana avy hatrany. Izay mianaka tonga eto amin'ity toerana ity hitarainany amin'ny tsindrina azo anay. Tsorona aloha fa le izy tsy hoe tamin'ity taona ity na tamin'ny taona lasa fa zavatra efa nikomansy tany amin'ny 2011 ny adinay zany. Tany nipetrahana iny andritra 5 taona manana acte de vente tsara mihitsy zahay le olona adversaire anay koa le nangalatra an'le tany koa manana adversaire zay nipetraka teo nanomboka tany amin'ny taona 75 tany hoany taloha zany mihitsy dia aty amin'ny 2011 misy olona milaza fa tompon'le tany ihany koa zany dia nanomboka teo moa ny adinay saika fa hoesorony zareo teo zay tamin'ny 2011 fa tamin'iny tamin'ny andro ny teteza mita zany dia nisy conseil des ministres tamin'izay hoe nanambara fa hoe tsisy olona azo hoasina amin'ny tany dia zay tsy nahafaka an'le izy dia nanomboka teo ny adinay zany dia ny ady nanomboka hatrany amin'ny ino moa ty izy hatrany amin'ny première instance ny antoandro zany zao nadasaka borne amin'ny taninay ry zareo borne tokana zany nalatsaka ry zareo teo amin'ny taninay dia rehefa nitsofanay sifflet zareo dia lasa nadositra zareo dia noe nampidiriny zareo anatina tomobile le vato sisa tavela dia herinandro apren'iny zay lasa ny anstopo dia nanao bornage ny tany koa zahay dia 4 côté tonga dia natao borne chef ny topo mihitsy tonga teo tamin'izany fotoana zany tsy hanona daty moa fa ato amin'ity boky ty daholo nataonay ato le izy dia vita ny bornage nataon'ny chef ny topo tamin'io andro io dia après quinzaine zahay lasa tany naka an'le titre anay dia nilaza ry zareo fa efa vita titre olona le tany efa eo ampelantanan'olona fa nititrevan'olona nefa olona nandatsaka vato anankiray zany nilaza fa manana titre an'le izy dia eo zany nanomboka ny adinay dia tany amin'ny première instance moa zahay nanao descente ny première instance sady nanangona dossier marobe zahay ny faux usage de faux anatin'ny taratasiny zareo besaka be. Tambanzotrany Jiolahy ahitana mpikambana ampolo mahery ao amin'ny commune Mertsiatosika no ravan'ny Zandary ny 17 oktobra lasa teo vokatry ny hetsika nataon'ny tompoparitry ny Gendarmerie eny toerana ny andinidininy avy hatrany. Ampolo mahery ary Jiolahy mandrafitra ity tambanzotrany Jiolahy ity. Teny Mertsiatosika sy ny manodidina iny no tena sibatra izy ireo tamin'ny asa ratsiny. Tsara marina eto zany fa zareo Jiolahy misy ao amin'ny voaloha zany dia fa
efa ela amambolana maro mihitsy zany nanaovan'zareo asa fampiroroana io ka efa tratranay zany zany tambazora zany ankehitriny ka dia faly zany vahoaka eto amin'ny Meritsaposika. Tsy vitany hoe mamaky trano izy ireo fa manolana ireo vehivavy amin'ny trano izay robainy. Reto jolahy reto zany dia akoatran'le manao asa fampiroroana mitazo mitampiadiana dia manao asa fanolanana ihany koa amin'ny tokantrano anankiray raha vao miditra tokantrano anankiray ka misy vehivavy ao dia anovan'zareo ny fomba adobiana le vehivavy ao anatin'le tokantrano. Raisiny tamin'ny vozon'akanjo koa dia niteneniny hoe miremy tena teo dia niarina dia mifortriny taty aminay vola hoe eza mivolanareo sady miteny ratsy be izy zay efa niteny hoe tsy nanamboly zay efa mbola mifortriny meno hoe eza mivolanareo dia nifetahana avy eo zokinay rehefa tsy nentina mialy vola dia zay efa naome vola zokinay dia lasa aloha zareo voaka daholy satria efa nalainy etaketana azy bataina tao an-tranonay sy ny sakafo azy hoaniny tao efa nohaniny koa dia lasa zareo mivoaka dia efa miverina fanekizay izy nisy anankiray mivoaka dia nitenana hoe avitena aloha antanina dia tsy mety aloha dia avy eo nambanana hoe tsy ety dia zay avy mangofotra dia zay avy netiny tany atokotany dia rehefa netiny tany atokotany dia netiny tany amin'ny dosy dia tahoanina olana. Miantso amin'ny fiaramasan'ny vahoaka trano ny zandarmeriam-pirenena amin'ny famongorana ireo asa ratsy eny amin'ny Meritsaposika sy ny manodidina. Ity zany no laharan'ny finday zany azahoana ny gendarmerie eto Meritsaposika raha misy tranga hafahafa mitrangana amin'ny fiarahamonina 034 14 007 76 034 14 007 76. Mitohy hatrany moa ny hetsika ataondreo mpitandro filaminana mba hiarovana ny vahoaka sy ny fananany. Mandray anjara feno eo amin'ny fiofanana momba ny fitantanana miompana amin'ny vokatra izay notontosaina eny amin'ny ministera ny fampianarana teknika sy fampiofanana arak'asa ny ministera ny fiarovam-pirenena. Maharitra herinandro ity fiofanana izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy 7 oktobra 2024. Tato-pavao Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Mivelatra tanteraka amin'ny fiara-miasa eo amin'ny ministera ny fiarovam-pirenena amin'ireo ministera hafa mba ampiakarana ny traikefa hanana ny tafika amin'ny resaka fitantanana. Mandray anjara feno amin'ny fiofanana momba ny fitantanana miompana amin'ny vokatra izay totosaina ny amin'ny ministera ny fampianarana teknika sy fampiofanana arak'asa ny ministera ny fiarovam-pirenena. Mandray anjara ao anatin'izany ny lehiben'ny Sapandrara eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena. Tonga nanokatra izany niaraka tamin'ny ministra ny fampianarana teknika sy ny fampiofanana arak'asa Andriamatoa Ernest Tsikelenkina, mpandrindrakabe ny tetikasa eo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena, ny jeneraly Saively Monja Delphin. Tanjona amin'ity fiofanana ity ny ampitomboana ny fahaiza-manaon'ireo mpiofana eo amin'ny fitondrana olona mba hanatsarana be kokoa ny vokatra azo. Izany dia tafiditra ihany koa amin'ny fitohizan'ny fanofadrafitra eny anivon'ny tafika malagasy. Marina fa herinandro ity fiofanana ity izay nisokatra tamin'ny fomba ofisialy ny alatsinainy fa 15 ny volana oktobra teo. Andro fahatelo ho an'ny fanadinana baccalauréat androany nikatroan'ireo mpiadina ny taranja fizika chimie sy ny tantara geografia. Nizotra tamin'ny mpilaminana izay 3 andro izay ho an'ny tetsy amin'ny fampanadinana Saint François Xavier Antanimena, Jemmy Mara Daniel sy Mamy Rasoanaivo. Maro ireo mpiadina no nisafidy ninjanony eny amin'ireo ifam-panadinana anatanterahana ny fanadinana no misakafo atoandro aoriny ny fahavitanana ny adina ny maraina. Afaka manatanteraka famerendesina farany ihany koa izy ireo mialohan'ny atrehana ny adina ny hariva. Taony sarotra, taony atonony nandritra izay 3 andro raha ny nambaran'ireo mpiadina. Matematika no nanana sarotra dia ny philo sy malagasy ny lamina dia fizika koa. Mbola miezaka mamerina dia fafona. Misy ihany tokony haina satria mila manana fanantenana koa fa manao examen. Nisy tsy ampy kely ilay fanaovana ilay révision dia misy zavatra hoe misy tsy nieritreretina tao anatiny. Azo azy daholo aloha hatreto fa ny anglais ny sarotsara. Manantena foana aloha na dia mazafana dia anarana faraparany eto hoe tsy misy ainga voatany dia mifatoka tiana.
nizotra tamin'ny mpilaminana ny fanadinana teto amin'ny ifampanadinana Saint François Xavier Tanimena. Mpiadina sivy tamin'ireo 7 sy efajady voasoratra anarana no tsy tonga niatrika ny fanadinana. Milamina soma tsara ny fanadinana. Ny eto amin'ny fixa moa zany araky ny aretina misy ny coronavirus dia manaraka ny fepetra rehetrarehetra ka mialohan'ny idiran'ny ankizy ny vavahady dia efa sapaina hafanana amin'ny termometra dia rehefa hiditra anaty saly izy dia mampiasa ny gel manasa tanana amin'ny gel zany. Tsy nisy aloha hatreto nitsangana ankizy hoe mihoatra ny température fa normal daholo dia tsy nisy koa ny naratra. Ny taranja frantsay sy ny science de la vie et de la terre no amarana ny adina antsoratra ho an'ny fanadinana baccalauréat fampianarana ankapobeny rahampitso. Aretina tsy dia fantatra loatra ny autisme ary tsy mora ny fitaizana ny zaza voany. Matetika eto Madagasikara dia tsy mandeha an-tsekoly ny zaza autiste. Zava-dehibe anefa ny fanabeazana izy ireny ho fampidirana izy ireny eo anivon'ny fiarahamonina. Fanady Adina. Manano sarotra ny fitaizana ireny zaza autiste ireny na zaza misy endrika fikorontanan-tsaina noho ny tsy fahampian'ny tarehimarika, ny tsy fahampian'ny fitaovana sy fotodrafitrasa eto Madagasikara ihany koa. Arak'izany, matetika dia tsy mandeha an-tsekoly izy ireny ka lasa very soa azy hoy raha matona ny mpanabe manana fahaizana manokana momba ny autisme. Ny zavatra rehetra tsy misy an'izany zavatra tsotra zany fa mampianatra any amin'ny école tsotra aza mbola manahirana ny ankizy ka maika ave miaraka amin'ny zaza manana fikorontanana ara-tsaina. Ny autisme mantsiny trouble ny autisme dia ireo zaza kely ireo zany voan'izay ilay trouble zay, trouble amin'ny saina, trouble amin'ny fihetsiny, trouble ana comportement filazana anazy. Dia ahoana moa no mora, tsy mora mihitsy, mila ianarana, mila fahaizana, mila tanana, mila fanampy. Dia ny tena mahasarotra azy mila manampina amin'ny fiarahamonina satria zaza mitovy amin'ny zaza rehetra ihany ireo dia izy zany mila mianatra koa izy satria tsy tokony ho déscolarisé. Mamenatra nge zany hoe déscolarisé zany ny éducation zaza ny olona rehetrarehetra, ny zaza rehetra dia ahoana kosa moa izy mahatonga anazy déscolarisé mantsiny tsy raisin'ny école izy. Dia nefa izy tokony misy an'izay le inclusion zay, le réinsertion sociale zay, tokony hoe miaraka amin'ny ankizy mitovy aminy izy mba ahafahany mitombo, mba ahafahany miezaka. Any firenena hafa zao manala fanadinana ny ankizy, manao sport, manao muzika, manao hoe teto amintsika ave dia ao am-bakan'izany rehefa tena mba karakaraina ny ankizy. Zava-dehibe ny fanabeazana ireny zaza autiste ho fampidirana azy amin'ny fiarahamonina. Misy ny paikady entina ahafahana manatanteraka izany anefa. Tokony amin'ny voalohany ohatra izao dia efa izay mahatonga an'ilay hoe école inclusive manao partenariat. Tokony amin'ny voalohany ohatra an'izao dia ohatra hoe efa makany am-pianarana izy ny fiainana zany tokony hoe misy fotoana zany any am-pianarana izy fa izy tsy avela loatra any am-pianarana fa ohatra hoe indroa intelo izy ohatra ny ao anatin'ny herinandro zany 7 ny andro, ny 5 andehanana any am-pianarana dia tokony mba intelo izy makany ohatra na indroa. Dia ny indray mandeha ohatra manao accompagnement ampiny izy, ampina moramora izy, ampina tosika izy mba hitony, mba hilamina tsara. Rehefa vita ohatr'izay hatramin'ny mbola kely misy hoe méthode d'univers zay, io prise en charge le tena mbola kely le zaza dia amin'izay izy mandeha le routine dia mandeha le misy fahazarany dia avy eo izy zatra dia maleo tena le autonomie. Isan'ireo ny sedra olana ny fitoerana mpanome hetolotra fanampiana zaza autiste toy ity etsy androndray ity noho ny fahatongavany coronavirus teto Madagasikara. Vokatry ny fiara-miasa ampiara-piombinantoka arak'izany dia nahazo fanampiana ty fitoerana ray ity ho fanohanina ireo ray aman-dreny ihany koa manoloana ny krizy ara-pahasalamana. No tanterahana androany ny fampahafantarana ny sary famantarana vaovao na ny logo an'ny fédération malagasy ny baolina kitra ny isa 7.5 ny mpifaninana ka ny telo tamin'ireo no ny safidianana izay sary famantarana ny fédération vaovao. Tanto-baovao Norbert Rakotomalala.
Niovany sary famantarana na liogoan'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra tao anatin'ny fananana ny sokatra ho an'ny daholobe no nahafana nahazo ity sary famantarana vaovao ity. Ny isa 700 ireo mpandray anjara ka ny 720 tamindreo no voafidy niatrika ny famaranana. Androany no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ity logo an'ny FMF vaovao ity. Hanamarika ihany koa ny famelomana indray ilay fanavaozana moderne. Noho izany dia manantena valy tsara sy mahafa-po tsaratsara kokoa avy amin'ny mpankafy ity sary famantarana vaovao ity amin'ny androm-panjakana sy mpiara-miasa ary ny ministera piainy avy amin'ny fikambanana misy ny FMF dia ny kafo sy ny FIFA izany amin'ny ambaratonga ny mpamatsy voly antsika isan-karazana amin'ny ambaratonga ny fifandraisana ny mpanao gazety sy ny mpikirakira tambazotra sosialy. Raha ny anjafy manana zofity no nahazo ny larana voalohany ary notolorany FMF taratasym-bola ray tapitrisa ariary. Rakoto Arvony tokony aina no larana faharoa nahazo lelavola 10 hetsy ariary ary Ndretahina Sedera Kanto no larana fahatelo nahazo ray hetsy ariary naneo ny afaliny ny mpandresy. Ngakolo tamin'izy amin'izay zany lisa no safidina zany le boribory somary design tranay zany le izy fa tsy futuriste. Ny antony hatramin'izay rehefa manao logo zany efa matetika manao fifaninanana foana dia raha vao fifaninanana hoe national loatra amin'itony dia matetika tsy mahazo raha vao logo futuriste tsy haiko hoe fa maninona aloha ny antony. Dia tamin'ity zany nisafidy hoe aleo atao an'le tsotra be hoe traditionnel zany dia tonga dia nisafidiana fotsiny le hoe boribory satria hoe le boribory le taloha dia aleo atao amin'iny ihany fa tsaraina fotsiny. Dia misy moa amin'izy le misy le ravinala satria ravinala zany efa mampiavaka ny Madagasikara zay ny ohatrany hoe symbole Madagasikara mihitsy zany ny ravinala. Dia ety ambany le misy an'le sainam-pirenena zany hoe anehoana hoe voninahim-pirenena mihitsy no arovan'le mpilalao baolina amin'le baolina kitra zany raha vao misalotra ane zany hoe miaro amin'ny voninahim-pirenena dia zay no mampatsiahivona amin'le sary. Nanamafy ny fédération fa tsy azo nizaniza ampiasaina ny logo an'ny FMF raha tsy nahazoana alalana manokana. Nanamafy androany Andriamatoa Victorien Andrianony filoha-hevitra voalohany eo anivon'ny FMF izay mitana ny toerana mahafiloha Vonjimaika fatokana ny komity mpanantanteraka eo anivon'ny Fédération Malagasy ny baolina kitra ary avy hatrany ny fanampanazavana teo amin'ny sariny Norbert Rakotomalala. Fa folo zahay ao zany zay ray ihany zay fa ina moa no mahatonga le hoe iza manapa-kevitra ahoana ny hafa teneniny rehafany raha folo le olona zavatra resahin'izy folo ao izy folo ao anatin'le fédération jerena hoe manohitra ny samby raha raisiko fotsiny hoe raha zanaka trano misy telo na efatra papany matanjaka dia ny ray lehilahy voalohany miteny hoe matanjaka papana io dia miteny indray ny vehivavy ery hoe foro papana io tsy mitovy ihany be zany samy manohana ny papa zany samy tian'ny papa daholo zany ka na dia folo za eo na samy miteny ny zavatra hitovizanay dia ny tombotsoan'ny fédération ny ampandeha ny baolina kitra zay no mahay ray anay zany zay fa marina fa samby mety manana raha fa olona hotelo mitambatra dia mety samy manana ny fomba fijeriny fa nitazona hitovizana hanatsarana ny baolina kitra hitovizanay zay dia manamafy zany zaho itony fa hoe ray ihany ny fédération ray ihany ny fanapahakevitra araka andresana teo raha tsy resakytsika ty logo ty dia ireny ny etape nandalovana nandalo tamin'ny membre ny fédération nanao ny sivana tamin'anatin'ny 95. Io tapaka androany io ao anatin'ny membre ny fédération folo anontany io zay ray ao fa mahafantatra ny sary io hoe io ny laninay tao fa tsisy teny hoe tsy io le lanin'ny fédération tsy io fa io ny lanin'ny fédération malagasy de football dikan'izay zany ray membre ny fédération. Tapitra hatreo andray ny fotoana fampalalambavao itsika tamin'ity arivo ity misaotra anareo nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany ary manao veloma mandrapitafa indray.